Tomboko vavy sy tomboko lahy ndeha ry isika iaraka iheno ny tononkalo izay nisoratany Andrianarsoa Ankoay ary io tononkalo io dia aingam-panahy noforoniny avy tamin'ny asa sokatry ny Ranjazana Mihoatra izay mitondra ny lohateny hoe Malagasy mankany. Io tononkalo io moa dia mikasika ny tellement satria malaza ny fiakarany vidin'ny connexion am'izao fotoana izao ka nanoratra izany tononkalo izany i Andrianarsoa Ankoay izay mitondra ny lohateny hoe Tsilony Malagasy. Mialohany hinontsika izany tononkalo izany dia atako angamba fa efa fantatra anareo tsenjery ny fanentanako anareo ny hoe azadino ny miabone ny chaîne natsika ary mametraka ny commentaire indrindra hanisy j'aime ny vidéo ihany koa. Iarahantsika miheno moa izany tononkalo tsara izany fa abonneo aloha ny chaîne natsika ary toy izao ny fanaovana azy. Miantefa mivantana amin'ny tellement moa ity tononkalo zay nisoratany Andrianarsoa Ankoay ity ndeha ry hidirantsika avy hatrany fa tsy atao lava ny resaka. Ry tellement, eno ho iaho ry tellement. Ry tellement be fangalarana, dinta marabe mpitseditra ny isam-baravarana, izato ny halabotrinao e, isanandro lavareny, ianao ny tena nidinkomby fanatao ny tsy hiteny. Satrinao hitroka ihany izay fahana tavela, izay megamba nampidirina efa tsy maharitrela. Samy tonona ho voalohany miady ho soa indrindra, mbalazaina 5G kanefa sokatra famindra. Eno ho iaho ry tellement be fangalarana, mahita tetikady foana isanandro tsy mifarana, izato hevipetsinao e, izato fika mampimehy, efa harakia daolo fa tsy vao indray mandeha. Aizako ny misy hoe ny tolotra aza tsy voaray, ilefahana efa dila miverina ho ohatra indray. Vomba mitarena kely asaina miantso service, voarainy fangatahana fa ny valy nefa to tsy misy. Eno ho ry tellement be fangalarana, ilay mpikotrika ny hatsembohany izay kely ny sasarana, izato zara ratsinao e, mahameloka ny tava, sady mahakidikidy mampiteny ratsy lava. Marobe ny mitarena raha mba sendra fadisoana, hoe lasa fahana indray kanefa saika andefa vola. Mila hevitra miangavy, miandrandra vahaolana, arirarira vezivezy ampandrasana mambolana. Eno ry tellement. Eto izahay no mba miteny izay loatra avy ao anaty, eto no afaka amoahana izay vesatra tsy tanty, eto izahay no mitanisa fa ny eto tsisy bedy, eto no miantso tody, eto no mirediredy. Raha tsy mahafaly moa ny tambatra alahelonay, dia loha kapobato sady hany koa ny zipapay. Izany no tononkalo izay nisoratany Ankoay ary tononkalo izay miantefa direkta any amin'ny tellement. Inafatra iny moa dia mandeha amin'ny tellement aingane hoen'ny tellement soa mantsarana afatra zay nomeny Ankoay tao anatin'ny tononkalo iny satria ity tellement ity dia anisany mampitebiteby ny maro ary anisany tena mahasorenany maro noho ny fiakarany vidin'ny connexion. Ny hany mba fialambolin'ny malagasy moa dia ny fanaovana Facebook sy ny fanaovana internet, TikTok sy ny fanaovana Instagram sy ny reo tambanjotra rehetra. Ny influenceur rehetra malagasy moa dia mampitany ny vidin'ny connexion any ivelany sy ny vidin'ny connexion eto Madagasikara ka ontsa tanteraky izy reo ary malahelo ny vahoaka malagasy toy izy reo. Ny ankamaroany ireo influenceur malagasy zay maneho hevitra moa dia mazava ho azy fa efa mipetraka any ivelany daolo ary iny Ankoay iny dia nandefa hafatra ho an'ny tellement ao anatin' iny tononkalo iny. Koa dia apetrakatsika hatremo ny resaka mikasika an'izay, ankasitrahana foana ianareo navita ny haino nahagitra ny video hatramin'ny farany, tena fitiavana lehibe mo matoa ianareo navita ny hagitra ny video hatramin'ny farany zany. Ankasitrahana tompoko amin'ny manaraky indray no manao ny misimisy ary ankasitrahana manokana koa i Ankoay nanome hafatra ho an'ny tellement iny. Zay fa bye bye.